Ry Malagasy mpiray tanindrazana, amin'izao zoma masina izao ahatsiarovana manokana ny nahafatesan'ny Tompo, tamin'ny telo hariva teo moa izany no nahatsiarovana ny fialany aina, dia tadidinareo ngamba fa izy irery no teo amin'ny hazo fijaliana, fa na ireo noheverina ho namany sy mpianany aiza dia nandositra daholo. Soa fa teo i Joany sy Maria, teo am-pototry ny hazo fijaliana. Misy koa ireo izay mijaly sy milanja ny hazo fijaliana amin'izao fotoana izao, indrindra ireo mpanao gazety, izay voahosihosy ny zoany, dia itodihan'ny saiko manokana. Ny tiako hatongavana dia Ramatoa Arphine Helisoa. Henontsika angamba ny tenin'ny Tompo ao amin'ny Matio fahadimy amby 20, Gadra aho dia novanginareo. Izay ataonareo amin'ireny madinika ireny dia amiko no anaovanareo azy. Koa androany dia misy hira anankiray noforoniko, nosintomina avy ao amin'ny Salamo faha 23, Ny Tompo no mpiandry tsara, izay hiraiko ho firaisana fo amin'i Arphine Helisoa ary ny hangatahako ihany koa ny hanafahana azy maika. Koa ho anareo tsara sitrapo dia hanao izay vitantsika isika mba hanamaivana ny Pakany aloha, dia ny fanaterana sakafo any aminy izany sy ny fanateraka fanaterana ny nofon-kena ilay antsointsika hoe zanak'ondrin'ny Paka. Izay vita aloha no atao fa ny ahy ny hira no ataoko. Koa ny angatahako dia hoe partageo araka izay tratra ity video-ko ity fa tsy ilaozan'ny olona tsara sitrapo akory handefa sakafo ao aminazy izay migadra. Ho an'ny zanany ihany koa dia antsoiko ianareo hanao paka manokana isika, andefaso hafatra ao amin'ny MP an'ny Facebook Jean Korodo, ianareo irery no mandefa fa hanao fomba isika hanaovana ny paka miaraka aminareo fa tsy irery ianareo fa ho eo aho amin'izay rehetra voahosihosy ny zoany. Koa ity hira ity dia atao tsotra, tsy be sasiny an, satria tsy artiste, koa aiza ny haratsin'ny hira no jerena fa ny votoatiny sy ny fitiavana hoentiko mameno azy. Ao amin'ny Salamo faha 23, Ny Tompo no mpiandry tsara. Na mamakivaky ny aloky ny fasanao tsy manahy aho satria fony ianao. Ny hazo manga sy ny tehina avy aminao no mahafaka ny tahotro. Tompo ianao no mpiandry tsara, tsy manan-javatra mahory aho. Vilo maitso sy moron-drano feno fitoniana no amelomanao ny fanahiko. Mamelatra latabatra eo anoloako ianao, eo imason'ny fahavaloko. Nosorana ho rano diloilo ny lohako, feno mitafotafo ny kapoakako. Tompo Ianao no mpiandry tsara, tsy manan-javatra mahory aho. Vilo maitso sy rano fitoniana hamelombelomana ny fanahiko. Eny hasambarana feno hasoavanao homba ahy ny ny fiainako. Hitoetra ao an-trano ny Ray, Zanaka sy Fanahy mandritra ny andro. Veloma. Eny, hira tsotra no natolotro tamin'ny fo feno fitiavana. Miray fo tanteraka aminao aho Herisoa Arphine. Ary atsoko ny zanakao mba handefa MP aty amiko mba hahafahantsika mijery izay azo atao amin'izao Paka izao. Andro lehibe ho ahy ny Paka. Ary faly aho raha miaraka amin'ireo olona izay natao hoe tratran'ny tsindry hazo lena. Efa nataoko izany taloha. Koa aiza manahy ianareo fa atsovy aho amin'ny alalan'ny MP. Fa tsy hanela anareo irery aho. Fa ny Pakako amin'ity dia hiarahako aminareo. Raha mety ianareo. Ho antsika tsara sitrapo indray dia partageo ity vidéo ity. Ary tsy mitady vola tsy mitady voninahitra fa ho azy irery anie ny voninahitra mandrakizay. Ary na iza na iza Malagasy dia manàna famindram-po ianareo. Tsinjovy fa toe-tsaina mifampitsinjo no hoentiko vaovao amin'izao Paka izao. K'aoka isika rehetra hifampiaro sy hifampitsinjo satria masina ny tanindrazana.